Tonga soa daholo ny zanagasikara, mbola ao ve nareo? Tsy matinareo lolo mihitsy ity zavatra ity. Oh. Nangetotra le fory, fa nanina le izy nangetotra dia satria tsinona mba mangetotra koa indraindray le karazana position ataontsika zany no tena olana amin'ilay izy. Dia jerevo tsara fa rehefa hiditra ao anatin'ny lalan-jaza ilay latakela dia mibotsina ilay izy. Rehefa hivoaka latakela dia lasa ilay izy miverina normal amin'ny place-ny taloha. Dia ohatr'izay foana zany ny fiainan'ny trano lalan-jazan'ny vehivavy rehefa miditra ao ilay latakela. Matetika nefa ilay position no olana amin'ilay izy. Hitanareo ilay position ilay ataontsika. Aleo ange za hidina ambany kely ampidintsika ity caméra. Jerevinareo ilay position ilay ohatran'izao zany matetika mampatonga ny vehivavy lasa hoe tsika moa za matetika ilay ao ambany fa tsy voatery ilay hoe ambany foana indrindra lapiso fa ilay position an'ny vehivavy ilay hoe matory ohatran'izao na koa ohatra hoe ilay mampakatra feo ohatran'izao matetika ary indraindray koa ilay hoe mitsongolika ohatran'izao iny avy efa nangetotra ilay manao ohatran'izao ka amin'ny ankapobeny moa zany aleo ange za kikisakisaka eto ve hitanareo ilay paozin'ny oupsy ny paozin'ny vehivavy ilay mitsongolika ohatran'izao zany iny no matetika olana amin'ilay izy ka raha ohatra zany ka hoe manao ohatran'izao ny paozin'ny vehivavy raha ohatra ka hoe io foana mampatonga anareo hoe lasa ohatran'ny hoe tsy mety ilay izy dia afaka ovao ilay izy tsy atao intsony izany ilay izy fa ataovy position hafa indray dia tsy maninona izany ary ilay lazaiko foana hoe kely piso kely inona izany isorohana raha ohatra indri ka hoe sendra ilay mangetotra ny fory dia alefaso ny kotrana kegel 1 2 3 4 izay vitandry eo anatin'ny 1 andro na 1 2 3 na 10 tsy misy olana izany. Mandany fotoana kely 5 minitra 10 minitra eo eo ndry manao ilay kotrana ohatran'ny nataoko teo. Rehefa tsy mahavita an'izany ndry dia alefaso ny twerk be dia be ny twerk efa natao dia afaka ilay manetsiketsika ity manetsika ilay ravim-body ilay ity izany ity no tena tanjona satria hitanareo ilay eto amin'ilay tapory sy ny lalan-jaza ary mitoetra any amin'ny lava-body io ilay amboarina anaovana kotrana kegel ilay nofo io izany mila atao salama tsara fa rehefa salama io dia mandeha tsara foana ny lela zay ve dia alefaso foana ny kotrana kegel tsy misy olana izany tsy misy tokony hoe mahamenatra indray zay ve raha efa olon-dehibe dia hanao an'izany ka na olon-dehibe io ka zay ny kilalaon'olon-dehibe tsisy maharatsy an'izany fa zay ilay efa natoraly amintsika tsy misy olana izany tsisy tokony hoe atahorana izany mihitsy fa alefaso foana ilay raha ohatra moa ianao ka hoe ny ianareo mivady izany no mifanentana amin'izay zavatra izay ilain'ny lehilahy foana jerevinareo ny olona any amin'ny tany mandroso mikotrana foana ry zareo miezaka mikarakara vatana isika malagasy ihany koa ve dia ao ambakan'ny zareo mba manana ny maha izy anao koa ianao dia mba ataovy ilay izy izany dia izay alefaso foana ny kotrana kegel pa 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 tsy misy olana io fa alefaso foana tsy misy olana io fa alefaso foana manao ohatr'izao foana ary manao ohatran'izao isa-maraina ianao tsy misy olana dia midina dia miakatra dia midina dia miakatra dia izay tsy misy olana mazotoa.